reh avako malala ao amin'ny tompo ho aminareo mandrakarivany fahasoavan' jesoya kristy tompotsika amen kristianna miatrika ny andro farany kristianna miatrika ny andro farany zany no aseho ny mofinainatsika an'io ao amin'ny epistily faharoa ho an'ny timoty toko fahatelo ny andininy voalohany atramin'ny andininy fahasivy kristianna miatrika ny andro farany tao arina an'ireo afana-po samihafa izay mitsimoka ao anatin'ny pino sy reo fiangonana reo kristianina voalohany tamin'ny fahazotoana hanompo an'andriamanitra amin'ny alalaan'ireo karaza mpanimpoana sy fanomezam-pahasoavana sami hafa de mampitandrina ny apôstôly paoly ny amin'ny ni iavian' ny andro farana ampitandreman'ny apôstôly paoly iti moty zanan'ny finoana zay mpitondra fiangonana rahateo fa miaina sy si mivelona ao anatin'ny tontolo mitsimbadika izy io lay filazantsika azy ankehitriny hoe le monde en enver mitsy mbadika satria tena mifanohitra amin'ny zavatra tokonyo izy sy ny lôjika mpiaramonina no zary misy hiainana sy hivelomana ary atrehana ety de hitatsika ohatra fa toa lasa mankamamy ny ratsy ny olona ao anatin'lay andro farany hitatsika o ohatra ny andinin'ny fahatelo farany be hoe tsy tia ny tsy tia ny tsara izy zany hoe ny ratsy no ankafiziny hitatsika eo fa tia ny fahafinaretana mihoatra noho ny fitiavana an'andriamanitra izy mitsombadika zany ary tena manenika ny zavatra rehetra hitatsika sy ny fiainam-panompoana manontolo mihitsy izany fikorotana m-piaramonina izay misy izany de hitatsika fa to lasa sarina endrika ivelany sy saritsari ny fotsiny ihany sisa ny fanompoana an'andriamanitra to azo lazaina fa sarotava aty ivelany fotsiny ny fanompona fa ny ao anatiny de tsy tena fanompoana akory indro fa jonona sy si ara-tona amin'y fomba mahamoetra maro samihafa ambabona ny olna hanaraka ny tsy fahamarinana iverenana ndray ny fomba ratsy zay efa nisy tamin'ny andro ny mosisy tany egypta fahiny fa raha nanao tokoa mantsy mosisy fampisehona teo maso ny farom-panjaka dia indro misy sokajon'olona ambaran polety hoe jana sy zambrano no anarany zay lehibe nny mpimasy tam'izany foton'izany manahaka ny fahitana zay nataon'ny mosisy kanefa tsy tena izy akory rananao an'le famp- fampisehoina na ny fahitana mombany teina novanamena rana i mosisy de izy ireo mba nanahaka izany kanefa tsy tena avy amin'andriamanitra akory ambara sy ampitandreman'ny apôstôly paoly zany fa feno izany fisandohana amin'ny endriny maro samihafy izany ny tontolo ankehitriny ary mahavita mandondom-baravarana mitety varavarana mandresy lahatra mihitsy aza izy ireo ry avako malala ao amin'ny tompo ambarany soratra masina fa ny zavatra misy rehetra iaina atsika ankehitriny de mikiky mitady handevona ny finoana sy ny fijorona vavolombelona eo anatrian'izany dia ampitandreno maomino mba tsy hifapikasokasoka na hifandray a-tendro amin'izy ireny fa hiataka zany mahatonga any paoly mi teny hoe ireni koa dia alaviro na hoe ansiro ialao arak'izay azo atao ny fitondrantena zay mamoehitra sy naamenatra fahiny no indro lasa fanao mahazatra sy fanao andavan'andro mihitsy ary moa tsy izany zavatra rehetra tantarainny baiboly zany koa no hitatsika ankehitriny fa amn'ny sehatra rehetra di mitsimbadika a ny tontolom-piaramonina raha ny fanajana ny zoky ny fanajanany lehibe ny ray aman-dreny no napetraky ny fiarahamonina fahiny di mitsimbadika izany ankehitriny ka indro ny zanaka mahavitahatrami'ny mamono ny raha izay niteraka azy mihitsy azy raha izay everina fa fitafy miaja sy fitafi montina no fanao fahiny to antsona fa maserabe indray zay manao anzana ankehitra iny mitsombadika any tontolo mpiaramonina misy atsika satria efa tena tafiditra ho any atin''ny andro farany asika anjaratsika mpino ara anjaratsika pino no miambona anjaratsika mpino no miaro ny finoana eo anatryan'ireo fampianaran-diso izay e manimba sy mandrava ireo e mpampianatra sandoka izay e mikiky ny finoana marina ireo e na i paoly apôstôly de efa nyteny fa any aparany any de iamangatsika ny fitiavany maro lasa iala y marina zay mahavonjo ny olona ary to mihazakazaka makany amin'ny fahaverezana aza fa ianao kosa manalavira any reny jesosy kristy de tsy nitsahatra nampianatra ny amin'ny mombany andro farany na ny fiainana eskatôlôjika na mpiomanatsika any ami'ireo fambara samihafa mialony aviny ny farany ary de tafiditra ao anatin'izany zao zavatra resantsika rehetra izao kristianna tsara fiomanana efa mahafantatra mialoany zavatra misy sy efa nampafantarina arak'izany asika koa anjaratsika no miomana fatratra sy manitsy ny diatsika ka tsy anaiky hanara-dreny rano amin'izay fahaverezana sy fanaratsiana ataon ny hafa sy ny samy hafa isika tei ny ankehitriny zao andro faran'izao aitsio mifanaraka ny tenin'andriamanitra ny fitondrantenana ao ny fiantsoanao ny fanompona ao ny endriky ny fanomponao rehetra de eo an'andriamanitra irery anyny voninahitra amen ivavaka isika raha eo misaotranao zahay lay andriamanitra miazona ny finonay lay miaro anay am'y fahavalo sy ny fandroky satana rehetra misaotranao zahay mamela anay hijoro vavolombelonaao nanaiky anay ho mpanomponao ka mitondra ny fanilonao andriamanitra Manera nisso tudo sao, anque de ento ni bava ca, n'hi fia ni ento asa casa masan, um vava que sa, sa imba, afan fia na mitun ranzara manuva, ni Tantara, a piramun, n'tantar a pirenen, n'tantar nte- ny tantara ny kristianna tsi raray avy ahitany tara-pahazavanao de amin'ny anaran'i jesosy kristy tomponay nanaovanay zany vavaka izany misaotra tompo amen